Merabatika rehetra any tokantrano andray amin'ity alina ity tompoklasy tompokovavy miaingy avy ety amin'ny centre de commandement opérationnel ety Ivato ny fotoana izay ny fanomezan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina iresahana amintsika vahoaka malagasy anatin'ny mangarahara iresahana ny fomba hiatrehantsika vahoaka malagasy tsirairay avy ity valanaretina coronavirus COVID-19 tonga eto amintsika ity. Misaotra anao Andry Matofilo, miarabanao ihany koa amin'izao ariva izao. Ia, miarabanao mio ary ampifaliana trano no hitsidihana ny tokantrano rehetra manerana ny nosy mba hahafahantsika mitafy sy nidinika trany a ny fivoaran'ity valanaretina coronavirus ity, mba hahafahantsika trany mampita vaovao fa indrindra manome toromarika ho an'ny vahoaka malagasy tsy vakivolo. Andry Matofilo, androany a, androany atoandro mbola nijanona 50 ireo olona mitondra ity tsimikaretina coronavirus ity. Tamin'ny atoandro tamin'ny iray ora teo zany zao tsika amin'ny 8 alina niova ve izay taremarika izay sa mbola nijanona 50 isika hatramin'izao? Ya, androany moa zany dia azo lazaina ny toedrara ankehitriny ny fivoarany tia valanaretiny ity izay mampiorooro mampatahotra indrindrindrindra ireo olona maneran-tany. Fa androany zany tsika ny zavatra misy mitranga dia izao, raha mikasika an'i Madagasikara manokana no dinihana sy no fantatra ankehitriny a dia androany zany dia afaka lazaina hoe vaovao mahafaly, satria dia ireo olona natao fitiliana rehetra androany dia tsy misy a mitondra ny tsimikaretina avokoa. Zany hoe androany zany raha ohatra ka nanomboka tsika andro vitsilazy zay dia raha neny tompo foana ny voan'ny valanaretina dia ankehitriny androany dia aotra ny olona zay natao fitiliana ary tsy nisy zany voan'ny valanaretina coronavirus. Tena vaovao lehibe izay a. Andry Matofilo, omaly ihany koa tsika ny resadresaka momba n'ilay atao hoe plan d'urgence social itsinjovanareo olona marefo ara-pivelomana manoana ity fiiboana ho a tokantrano tiana ny confinement zany. Androany, efa nampandresahanao omaly any Andry Matofilo hoe iresaka mikasika ny fepetra ara-toekarena indray mino satria tao anaty fivoriana tanteraka ianao teo melohany natongavanao teto amin'ity plateau en télévisionna malagasy ity ety Vato ity, mino fa efa nisy fandiniana Andry Matofilo a mikasika ireo sehatra tsy miankina na resaka fizahantany io na ireo mpandrara salatsala ny madinika na ny kely indrindra, manahoana indray mikasika izay? Ia, androany tokoa dia androany ny tapakandro manindritra dia nivoritetiny tena konjery a nandinika ny hoe mba tsisiny fiatraikany ratsy loatra ho an'ny firenena malagasy a izao ny fiatrehana an'izao valanaretina izao. Noho izany dia nivory ny araka tamin'ny Prime Ministra sy Ministra tompona andraikitra ny tenako hoe aiza ho aiza ny vokatry ny fivoriana izay anerahana tamin'ireo sehatra tsy miankina na ny secteur privé. Inona moa nytanjona amin'izany? Nytanjona amin'izany dia hoe ahoana no tsy avery asa an'ireo olona zay efa mba miasa. Nitanjotsika moa hatramin'izay raha nametraka ny UM dia hoe ahoana ny hahafahana mampitombo ny asa, mampitombo ny industrie eto amintsika, ireo orinasa maro samihafa zany a mba hahafahantsika miteraka asa. Dia noho izany dia nijerevantsika hoe ahoana zany ny fomba ahafahana manapy mifanampy mifametanana sy mitsinjo ny vahoaka ho an'ireo zay mpiasa marobe velomin'ny orinasa zay tsy miankina eto amin'ny firenena. Noho izany zany dia rehefa mivory ny araka tamin'ny SIM ny ministra tompona andraikitra zany hoe syndicat des industries, rehefa mivory ny araka tamin'ny GEFP na ireo fikambana ny no mitantana an'ireo zone franche hito amintsika na hoe mampiasa an'ireo olona marobe a afakaba, tao ihany koa ny fifipama sy ireo fikambanana maro samihafa zay misy a eto amin'ny firenena. Rehefa natao ny fivoriana dia naharitra ora maro hoe ahoana no hahafahantsika mitsinjo an'ireo mpiasa malagasy a mba tsy ho very asa.
Dia nizavatra natao zany, dia nisy zavatra maromaro an, tapaka tao anatin'izany. Ho atoko amin'ny teny frantsay moa izy satria ny ireo ity dia mikasika manokana zany ho an'ireo orinasa izay mampiasa malagasy eto amintsika. Misy mesure fiscale maromaro zany an napetraka tamin'izany. Anisan'izany ohatra dia ny hoe ny report ny déclaration sy ny fandoavana ny impôt synthétique. Zany hoe ahemotra zany a ny fanaovana an'izay fanamarana sy ny fandoavana ny impôt synthétique izay an hatrany amin'ny 5/10 ny volana mai, zany hoe miankina amin'ny toedrara. Nangataka ihany koa izy ireo an ny mba tsy handoa aloha ny knaps, tsy handoa ihany koa ny volan'ny hostie izay marihana fa maromaro ihany izy ireo an, dia ankoatran'izay an io zany dia mifanarahana ihany koa aloha ajanona ireo suspension rehetra ny contrôle fiscaux na ny misy koa ny hoe avis au tiers détenteur ka hatramin'ny fa 20 ny volana mai. Fa izany kosa dia mifanarahana hoe atao ihany an ny déclaration de TVA sy ny IRSA. Zany rehetrarehetra zany dia niraisina ny fepetra ao anatin'ireo ary indrindrindrindra mba tsy hahafahan'izy ireo ihany koa orinasa izay nindram-bola tamin'ny banky zany an dia efa mifampiresaka zany an ny fitondrana. Niresaka tamin'ny APD na ny hoe Association des Professionnels des Banques na ny banky rehetrarehetra eto Madagasikara zany an dia mifampiresaka tamin'ny fitondrana avokoa na ministra tompony andraikitra dia tapaka tao anatin'izany fa ny échéance bancaire rehetra dia ahemotra avokoa. Zany hoe tsy misy vola aloha zany ho an'izay nitrosa tamin'ny banky dia tsy misy vola ho alohan'ny ireo orinasa rehetrarehetra ireo. Ohatr'izay ihany koa ny ireo crédit immobilier, zany hoe raha ohatra koa zany ka misy olona nitrosa andoa tsikelikely ny vola amin'ny fividianana trano na ny fananganana trano an any amin'ny banky dia ahemotra ihany koa ny vola alohan'izy ireo. Zany zavatra rehetrarehetra zany dia misy tambiny sy vidiny avokoa satria 115 milliard ariary ny hetra zany tokony alohan'ireo orinasa rehetrarehetra ireo amin'ny fitondrana izay ireo hetra ireo ny hafahantsika mampiodina sy mampandroso ny firenena. Nefa moa dia nanaiky ny fitondrana, nanaiky ny ministra isatsokajiny an mba hoe tsisiny ny fitakina an'ireo hetra maro ireo an amin'ireo orinasa ireo an fa ny fanarana kosa dia ity tsy misy an mpiasa malagasy ajanona na atao chômage teknika io an na ajanona izany an fa dia izay ny fanarana tamin'izy ireo dia mba ahafahan'ireo olona tsy very asa zany an dia napetraka izay an fifanarahana natao tamin'ireo an secteur privé nareo an orinasa tsy miankina araka ny nolazaiko teo izay. Andriamatofolo, tsy ahoana zany ireo satria vola be tokony hiditra amin'ny fanjakana zany io 5/100 ariary io an rehefa tsy tafiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia ahoana indray ny fomba fiodonan'ny fanjakana Andriamatofolo sa efa tsy maintsy efa ny finafinainareo ihany koa? Ia, marina tokoa zany satria ny hafahantsika miodina aloha dia ny fandoavan'ny ny olona tsirairay avy fa indrindra ny orinasa ny hetra izay zany no fampidionana ny raharaha ny firenena. Tsy maintsy misy izay ny teneniko foana hoe amin'ny teny vahiny moa ny concession na ny fandeferana ao anatin'izay zavatra rehetrarehetraray. Efa misy ihany koa ny lamina efa napetraka mikasika an'izay an satria dia efa mifampiresaka ihany koa zany isika tamin'ny ny FMI tamin'ny Banque Mondiale ary vaovao hafa ihany koa zany tiako ho resahana voka malagasy satria dia misy fanampiana manokana ho azontsika amin'ny herinandro ho avy izao zany an mba hahafahana miatrika an'izao olana sedrain'ny firenena zany. Tsy mahafaty antsika io fa eo no nylanjalanjaina ny anany ny zavatra laharam-pamehana amiko aloha dia tsy avery asa ny malagasy. Izay ny antony nanekiko an an'izao fepetra rehetrarehetra sy dinika natao tamin'ny orinasa tsy miankina izao. Andriamatofolo, izay aloha mikasika ny resaka toe-karena fa eo ihany koa Andriamatofolo ireo mpiasan'ny fahasalamana anisany manao ny aintso io zavatra ihany koa atao anatin'izao ady mba tsy hiparitahan'ny valanaretina coronavirus izao.
efa nitsonjovina manokana ihany koa ve mikasika azy ireo? Ia, omaly moa tsika raha toa ka nandray ny fanapaha-kevitra anampy an'ireo olona rehetra izay voakasika mivatana amin'izao fepetra ny raisintsika hidivana amin'izao valanaretin'izao a, dia ny mampalahelo dia tena misimisy ny olona tena mitondra ny virus, virus hafa indray io zany, le mandoto ny tontolo iainana, mandoto ny saina, mandoto any amin'ny tambazotra maro samihafa any a. Ny mampitovy an'ny ny mpiasa ny fahasalamana amin'ny mpivaro teny, zany tena mampalahelo satria zavatra tsy tokony hampitoviny zany. Tsy fidiny an'ireny olo ireny matoa ireny a manao an'izany asa zany, mamelibady aman-janaka, ary tsy mitovy mihitsy a amin'ny mpiasa ny fahasalamana. Tsy ho voalaza ao anatin'ny adihevitra na mifampahalalam-baovao na mifampitam-baovao foy a ny fanapaha-kevitra rehetrarehetra ho raisina ma hiadivana amin'izao a valanaretin'izao. Izay no nahatonga anahy ho tonga eto, tonga eto foana, ary miasa andro aman'alina mba hahafahantsika miatrika an'izao fiatrehana an'izao valanaretina, mandrava, mandripaka, atahorana, mampiorora eran-tany izao. Fa zao ny resaka ianao tao mikasika ny hoe mpiasa ny fahasalamana. Ny mpiasa ny fahasalamana amiko a dia tsy ampitoviko amin'ny olona izay ampitoviny ny olona hafa aminy, fa ny mpiasa ny fahasalamana amiko dia inona? Ny mpiasa ny fahasalamana amin'izao ora sy fotoana tenenantsika izao a dia hoe ao anatin'ny fotoana sarotra anankiray, ao anatin'ny ady goavana atrehan'ny firenena anankiray a, dia misy foana ny atao hoe héros, misy foana ny atao hoe mahery fo, misy foana ny atao hoe anavitra an'ilay firenena amin'ny sedra izay alalovan'ny firenena. Amin'ny ohatra anao a, ohatra hoe raha ohatra ka misy ny haitrano dia ny mpamonjy voinana ny pompier no nan'olo tena zay ny asa nataony a anavitra an'izay haitrano zay, naiza naiza misy haitrano zany, dia zay a ny pompier. Raha toa ndray ka misy ny manafika ny firenena anankiray dia ny titandrazana ho aminy, ny maramila ho aminy no miady amin'ny fahavalo zay manafika an'ilay firenena anankiray. Izany hoe raha tamintsika nitady ny fahaleovantena dia ny sadiava, ny VVSV, ny menalamba, zany no nijoro titandrazana nanakana ny mpanjanaka tsy hiditra teto amintsika, ary namoizany ny ainy mihitsy aza izany zavatra any. Ankehitriny raha miatrika an'itya valanaretina ity tsika, tsy ny maramila, tsy ny tafika, tsy ny pompier, fa mihoatra an'izany zany no miatrika an'izao zavatra atrehantsika izao, dia ny mpitsabo, ireo mpitsabom-panampy na ny aide-soignante, ny dokotera, ny paramedico, zany a no maramila antsika, miaro antsika hiatrika an'izany. Noho izany dia mila menatosika manokana izy ireo, mila pahirezina izy ireo, mila toanana izy ireo a. Fa reo olona miteny an'izany, ianareo hoe mieritreritra hoe za zao dia amin'ny teny frantsay ny hoe tsy reconnaître na ame ny lanja zay tokony homena an'ireo maramila antsika hiady amin'izany aretin'izany. Misy zavatra tsy voatery holazaina ane amin'ny valandresaka toy izao, mety misy olana izy ireo, misy manatina anahy, manatina ny ministra, ary vahana ny olana. Anisan'izany ohatra ny hitanareo angamba ny fampitaovana dia omena ny fitaovana, ary efa nomena efa napetraka tany ny fitaovana rehetra izay ilaina ahafahana miatrika amin'izany. Ary voandroany ny androany ihany fa eo maly efa fako maly efa nidinihany ho zavatra rehetrarehetra io, za mihitsy no nametao marika ny ministra ny hoe jerevana ny prime de risque ho an'ireo olona rehetrarehetra miatrika an'izany, indrindra moa izany fa ao amin'ny hôpitaly manara-penitra sy any amin'ny hôpitaly anosialy, ho an'ireo dokotera rehetrarehetra, ho an'ireo paramedico, ho an'ireo benevola ao anatin'izany, satria mbola misy olona manolo tena koa miasa ao, izany ny fitiavan-tanindrasana sy ny aide-soignante rehetrarehetra, ireo mpanampiny, ireo mpitsabo rehetrarehetra dia omena prime de risque avokoa. Izany ny zavatra ho ataontsika, hapetrantsika, satria reo no miaro antsika ankehitriny.
marina teneno ary rehako satria ny voromisa androany ary io moa tsy voatery hoe ho fantatry ny filoham-pirenena ny zavatra rehetra rehetra fa androany any teny hoe misy ve ny fahatarana ny fandoavana ny karama ho an'ireo na ny présalaire ho an'ireo mpianatra mpianatra ompitsabo eny anivon'ny hôpitaly misy tokoa izy io androany any a dia nanome ny toromarika hoe tsy maintsy alefa daholy a ary mila aloha daholy a izany présalaire ho an'ny eny anivon'ny hôpitaly zay zany zany dia rapitso manerana ny nosy dia efa nalefa avokoa izany zavatra rehetrarehetra zany noho izany dia tsika tsy mila mifandrabirabi tsony fa fotoana ny fankahirezany zao raha ohatra ho an'ny olona mitsikera tokony mba mandefasa taratasy mandefasa fankasitrahana mandefasa encouragement an'ireo olona reo fa tsy hitsikera fotsiny zay ny teneniko hoe raha lah ny andro amin'ny fitsikerahana eto tsika ny fahavalitsika araka ny teneniko teo a dia tsy ny mpanjanaka ny fahavalitsika dia tsy ny olona mitondra fitaovam-pediana fa mifahavalitsika ankehitriny a dia ity aretiny itya ka mila mifandrimbontsika mianakavy a mba handresy hatramin'ny farany a ity valanaretina corona virus ity maromaro andriamatoa filoha ny fantaniana fa any amin'ny olona tsirairay avy any mino fa isy fotoana ianao andriamatoa filoha amaly azy ireo mivantana anatin'ny fandaharana toy izao satria tsy vitsy amin'ny sehatrasa misy azy tsirairay avy dia samy manana ny tahotrany a samy manana ny etaetam-pony izy ireo tia ny ampitaina aminao andriamatoa filoha ka mino fa anaiky an'izay ianao hoe amaly azy ireo alefantsika eto amin'ny televiziona malagasy ary mino fa anaiky an'izay ianao andriamatoa filoha amaly azy ireo tsirairay avy za moa efa fantatra koa hatramin'izay ngambany fa ny zavatra tiako indrindra dia mifampikasokasoka amin'ny vahoaka ny zavatra mahafinaritra anahy indrindra dia mieno sy mamaly a ny entanyenta amin'ny vahoaka ny zavatra tena hoe manome ainana dia ny mamany olana ny vahoaka zay hoentiko ary zay ny teneniko hoe ny olona rehetrarehetra samy manana ny destinany samy manana ny destinehany a raha atao amin'ny teny vahiny a fa za zany dia vonina zany hoe anavitra amin'ny vahoaka malagasy a fa indrindraindrindra eny ny vahoaka malagasy a ary amaly ihany koa zay zavatra mampitebiteby an'izy ireo ka raha misy fanontaniana tiany izy ireo apetraka dia mino ao fa afaka ataonareo tsara atao amin'ny televiziona malagasy a ny mandravina sy mijery amin'izany alefa amin'ny tambazotra ny facebook ny areo atao amin'ny tvm dia alefan'izy ireo ohatra satria mba tia koreko ny feon'izy ireo dia mba alefan'izy ireo a amin'izao moa ny teknôlôjia mandeha aingana be a dia afaka mametraka fanontaniana mivatana amin'ny feon'izy ireo a dia anareo atao amin'ny tvm no mifatina dia ampitiavana tanteraka no afahako a mamaly an'izany fanontaniana zay manitikitika na mampiaia na mampitaitaina ny vahoaka malagasy a tsy vakivoly zay andriamatoa filoha satria mbola hitiko hoe mbola hivory indray ianao rehefa avy eo mbola andinika nyity toetra raha ty tsy mandry andro tsy mandry alina mihitsy ka tsy ho tazomina ela eto fa le olona tratra mitondra ity tsy mikaretina ity 5 amby 10 tsy miova izy sao lasa indray isika any tokantrano hoany lasa hoe ivoaka satria ivoaka izahay satria tsy niova kay la ka efa tsisy anake tiako mba hafa any aminao andriamatoa filoha ny anamafisana indray hoe tokony mbola hijanona any an-trano satria io ezaka ny rahany rehetra tsy mbola naparitaka be izay tsy mikaretina covid-19 zay teto amintsika ia marina ny tenenao mioka matoa voafehatsika ny valanaretina androany a mba tsy ohatra ny tany a frantsa toatra ny tany italia tsy ohatra ny tany a espagne dia satria nametraka tetikady matipaikitsika ary indrindraindrindra io tsy vitana irery a fa miankina ny fifehezantena an'ny vahoaka tsirairay avy ny olom-pirenena indrindraindrindra tsirairay avy zany hoe rehefa te hanavitra ny tenanao ianao dia manavitra ny tenany hafa zay ny teneniko hoe ny zavatra fanafodiny voalohany indrindra dia midy aman-trano tsy mifampikasokasoka aman'olona zay ny hafahana mifeny aretina fa raha sanatria fotsiny ka tsy misy zovoafeny olona dia mbola tsy resintsika tanteraka izy eto fa ny hafahantsika tena mandrefy an'io a dia amin'ny fahefatra ny volana
April ho avy zao. Amin'izay izany no tapitra sy ahafahantsika manao an'le fandrefesana na ny evaluation hoe aiza ho aiza ny fifehezana an'ity valana aretina ity. Eto izany dia mahasamilaza aloha hatreto an fa naomby an ny paikady napetrantsika. Ny antony dia izao, areto moa dia izara antontany sa vitsivitsy amin'ny vahoaka malagasy. Fantatsika daholy an ireo olona mety nitondra an'izay valana aretin'izay. Ka eto izany dia ny zavatra nitranga dia tamin'ny sidina Air Madagascar MD051 tamin'ny 18 mars 2020 dia nisy an 5,000 na 145 nisan'ireo mpandeha noentiny io sidina io. Dia niezaka nataontsika izany an dia efa vita avokoa ny fitiliana an'ny olona tao anatiny io an zotra ny Air Madagascar io. Ary eto aho dia mbola miteny hoe tsy tokony mbola hivoaka ny trano izao fa ny vaovao mahafaly aloha an dia anankiray ihany no tratra ny valana aretina tamin'izy an 5,000 na 145. Dia izany ny zavatra anankiray. Ny zavatra faharoa dia ohatran'izay ihany koa hita daholo izany ireo nandray ny sidina rehetrarehetra. Fa zao izany ny zavatra ho atao satria misy izany ilay tsy mikaretina tsy hita raha tsy afaka 4 andro. Ny zavatra ho ataontsika izany dia izao. Alohan'ny 4 avril ireo olona rehetrarehetra avy any ivelany dia tsy maintsy atao an fitiliana avokoa. Amin'ny 4 avril izany, izany hoe amin'ny 4 aprily satria feno ilay 4 andro dia atao fitiliana avy ny olona rehetrarehetra izay avy any ivelany. Eny na dia tao tany alohan'ny natongavan'ilay sidina farany reto aza dia tsy mivoaka ny trano daholo ny olona aloha fa ho atao fitiliana daholo. Dia amin'io 4 aprily io izany tsika teneniko anareo hoe andro vitsivitsy sisa 10 andro sisa ny ady ataontsika, mila mahery fo daholo tsika, mila mahay mifetena daholo fa afaka an'izay 10 andro izay an dia ho hitantsika eo daholo ny hoe voafehintsika ve ilay aretina sa tsy voafehy. Fa za matoky fa raha zao no ataontsika tokony mijanona ny an-trano daholo ny rehetra fa ho voafehy antsika io an ary tsy ohatra ny firenena hafatsika izay hoe tena nandringana ny mpiraitanindrazana taminy. Ary androany moa ny zavatra vaovao mahafaly an dia araka ny teneniko anareo teo dia ho tonga zao alina izao an ny cargo izay hitondra an'ilay fitiliana na test rapide tonga androany io an sy ny fitaovana maro samihafa noho ny combinaison, ny masque izay apetraka ho tonga androany. Ka rehefa tonga ireo izany dia aka akizy na paramède na mpianatra momba ny fahasalamana isika na ny infirmier rehetrarehetra izay misy eto amin'ny firenena dia avondrona avokoa dia anao ny fitiliana an'ireo olona rehetrarehetra ireo. Amin'ny 5 avril izany an dia anao fanambarana ofisialy ny tenako hoe aiza ho aiza marina ny fifehezantsika an'ity. Raha tsy mivoaka ny trano ireo miteny anareo fa zao na ny olona nandeha aza tany ivelany dia tsy mila mivoaka ny trano daholy. Ary izany moa dia efa niteny fepetra entitra mihitsy an hoe mba hahafahan'izy ireo miaro ny fianakaviany fa miaro ihany koa ny vahoaka malagasy an dia tsy mila mivoaka ny trano ary tsy mahazo an mifampiserasera aman'olona. Raha zao zavatra zao no mitohy hitanao fa androany zao 0 cas jerevo tsara fa ny tany Maurice an tsy io moa no inosakaiky antsika an dia mba hampitahy antsika ilay izy. Ny tany Maurice an ny sidina miditra ao aminy tsy dia betsaka noho ny sidina niditra tamintsika taty amintsika tamin'ny faraparana fa tao Maurice zao amin'izao tsika miteny zao an 2 efapolo ny ka voan'ny coronavirus ny eto amintsika 5 folo ary ny any amin'izareo mitombo isan'andro fa ny eto amintsika izany mba 0 cas androany dia mba irarintsika mba hitohy ohatran'izay izy ity. Anankiroa ny tany aminy no maty. Ny antsika eto dia arahana akaiky ny fahasalamany ireo an olona izay marary indrindra moa an fa eto izany misy olona vitsivitsy an
izay efa nahazo azy taona ireny mila rahana akaiky satria kelikely kokoa ny fiarovana ao anatin'ny vatana izy ireny a dia tsy maintsy arahamaso akaiky tsisy maniry loza fa ataony ny mpitsabo ny ezaka rehetrarehetra ary ny tenanay koa ny fitondram-panjakana dia iezaka hatrany a mba ia mba tsisiny ny olona maty a amin'ireo a tratra ny valana retina ireo zanao avokoa Andriamatofoloha ny tokony lazaina fa alao ihany aloha manafatrafatra alohantena isarahana ato anatin'ity fandarana manokana ity ia ny afatra omeko ngamba ny araka nyteneniko hatramin'izay dia ny hoe ady iraisana fahavalo iray a no fahavalontsika ankehitriny ry malagasy namako tsy fahavalo politika tsy fahavalo manafika fa fahavalo tsy hitamaso ary fahavalo ny aretina mety ahazo an'ny olona rehetrarehetra ny tenako manokana miaraka ampiaraka miasamiko a dia miasa andro aman'alina zara raha matory zara raha mandry satria lahara-pamehana loatra aminay a lahara-pamehana loatra amiko a ny ainy ny vahoaka malagasy a ny tsinjovana ny vahoaka malagasy a ary tsy maintsy horesintsika na io amin'ny finoana ambavaka zany na amin'ny fanantenana ihany koa manantenytsika efa tsy maintsy horesintsika izany valanaretina corona virus zany zany dia horesintsika horesentsika satria tsika manana ny fitiavana ny fitiavatanindrazana ary ny fitiavana ny vahoaka malagasy misaotra indrindra Andriamatofoloha tamin'n'ity fotoana ny fanomezanao amin'ny vahoaka malagasy isaky ny isan'andro amin'ny fahalora alina ity aza dino ary zany ho atsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy na ny radio madagasikara fa afaka mandefa ny fanontaninareo ianareo araka ny nambaran'ny filoha teo ary amaly izany a ny filoha andry rajoelona izay manitikitika anareo rehetra ny misehatra misy anareo rehetra any mankasitraka Andriamatofoloha mankasitraka ihany koa ny vahoaka malagasy rehetra nanaraka ity fandarana tamin'n'ity alina ity raha pitso indray no fotoanantsika ary mandra-piona tompo